Efa tsy voaisa-intsony ny antsoina hoe scandale izay nataon'ny ministry ny serasera Lalatiana Rakotondrazafy sy ny vadiny Andry Andriatongarivo, sekretera jeneraly ny ministeran'ny Angovo, nandritra izao fitondrany ny filoha Andry Rajoelina izao. Vao ny 13 janoary lasa teo no niparitaka teny amin'ny tambazotra Tserasera ny faniratsirana ny Andry Andriatongarivo ny ministry ny Angovo Andry Ramarson izay lehibeny. Tsy zoviana intsony ny Rara Saïda Get izay nivoahan'ny resaka mikasika ny ministry ny serasera Lalatiana Rakotondrazafy, voalaza fa tratra ny vadiny niaraka tamin'ny mpanakanto Monsieur Saïda. Nisy mihitsy ny fitifira ny Andry Andriatongarivo ny ity mpanakanto voalaza fa sakaizam-badiny ity. Teo ihany koa ny Rara fandrahonana jeneraly Amperinasa nataon'ny vadiny ministry ny serasera. Mailatsiny aminao mon général fa hokatraiko ny finantonao te hokatraiko isa mailatsiny. Non, c'est un petit non, non, je suis désolé. Non, je suis désolé, pas de problème. Je suis désolé. Je suis désolé. Et pas gente te van een tuur aan elkaar, maar zo komt tuur aan de manier, maar gente te van. Je suis désolé. Je suis désolé. Raha tsy nampiatsika ny Andry Andriatongarivo teo amin'ny toerany mahasekretera jeneraly ny ministeran'ny Angovo azy ireo skandala ireo, dia fantatra kosa fa nesorina tamin'ny toerana ny andreketany teo amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ity jeneraly ity fotoana fohy taorian'ny voany io oronam-peo io. Etsakilany anefa dia tsy ampy tapa-bolana taorian'ny poany Rara oronam-peo nakasika azy, dia tsy maintsy nametra-pialana ny ministry ny fitsarana Imbikerlaza. Miteraka fahakiviana eo amin'ireo sampanoana ny fitondrana ny fitanilana eo amin'ny fomba fitantanana ao anatiny tahaka nisy amin'izao, hoy Arfidy Ramanandraibe. Nisy skandale hitantsika hoe ny fampisehoana basy mahery vava iny maso-bahoaka narahana resaka fahavetavetana dia nitianareo ambara zany fa maninona tsy voakitiko ireo olona reo maninona nefa ny hito ilay ministra hito zavatra tsy te mbola hoe tatakiny ahoana dia fa ifa voatery tsy maintsy nametra-pialana ny zava-misy amintsika miteny zao raha hoe mijeritsika dia misy foana le fandraisana ndraikitra tsy mitovy amin'naka similaire ataon'ilay fitondram-panjakana zany. Izay zavatra zay nefa mahatonga frustration dia mahatonga fahavoazana hitarika fahavoazana ho an'ilay firenena ray manontolo mihitsy. Nambarany Arfidy Ramanandraibe fa ny fampitahorana famoahana ny dosia ny filoha Andry Rajoelina ataon'ny Lalatiana Rakotondrazafy no mahatonga ny filoham-pirenena tsy say mikitika an'izy mivady ireto. Nambarany fa efa izay famoahana dosia ny Andry Rajoelina izay no nataon'ny Lalatiana Rakotondrazafy rehefa niady izy sy Andry Rajoelina nandritra ny teteza mita. Azadino fa maro ny feony nandeha tamin'ny sininy tao anatin'ny sininy adin'izy ireo tahaka ny namoahany ministra Lalatiana Andriatongarivo dossier mikasika ny président de république. Manana sary an'izany nareo, manana feo amin'izany nareo. Fa tateorina nisy an'izay le fiarahana zay ndray amin'ny politika tsy dia misy loatra le hoe ity adversaire mandrapahafaty na ity namana mandrapahafaty fa ny tombontsoa iraisana no mampiray matetika an'ireny olona ireny ary rehefa mifangidotra mifamatotra izay tombontsoa zay dia eo le tsy mivamy prise ozy le fiteniny ambany tanana azy ahoana raiky izy tsy mivamy prise tsy mivamy prise eo satria ny antony dia tsotra misy zavatra ifamatorany misy zavatra iraisany dia le arembe mila arovana lasa intérêt manokana zany lasa intérêt mitovy ny an'ilay mpitondra fanjakana sy ilay ministra mivady. Tsy ho say anala ny Lalatiana Rakotondrazafy sy ny vadiny mihitsy araka izany ny filoham-pirenena indrindra amin'izao ankatoky ny fividianana izao. Anahirana ny anala olona anankiray indrindrindrindra raha nahentsika ny tenyty vadiny ministra Andriatongarivo Andriamatoa Andriatongarivo Andry raha ohatra ka nisy fefamamaliny tamin'ny solombavambahoaka Rosy ny hoe avokanay ny dossier an'la isa moa tsy matahotra an'izany amoahana dossier zany ary ny dossier tsy misy ara lasa misy rehefa ilaina ny tataka zany ka raha olona mpamoaka dossier masamy teny an'izany no andeha ifamalinao andeha edinao andeha hoe soronao eo amin'le toerany
tsy mamenitsy ny olona tahaka an'izany ny anapoaka basy anapoakanao anapoaka dossier. Olona voalohany tao anatin'ny fitondrana saina nakina ny toetra sy fietsika aseho ny vadiny ministry ny serasera andrahona amoaka dossier io moa ny solombahoaka Paulbert Rasimanana na Irosy. Mipetra tsara andre Tongarivo fa tsisy ampitahozina rena Tongarivo eto. Tsy fiteny zany hoe avoaka kon dossier makasy. Ianao zany mpamoaka dossier n'olona sa hoe hoana fandena. Dia oka tsisy anao fitenena na mokamoka dossier makasy makary. Zany député mahantra indrindra. Tsy mahita ninina ty zany lafo zaza anaovana firesaka ohatr'izany. Mazava? Zay zaty zay. Nenao andre Tongarivo ipetraka tsara fa manimba namana. Manana impression zay fa misy olona mitana ny filoham-pirenena en otage. Na misy olona monsieur permettre miteny amin'ny anaran'ny filoham-pirenena sady mamely namana no miady aman'olona amin'ity andro sarotra. I Lalatiana Rakotondrazafy sy ny vadiny no isan'ny nanao takalon'aina na otage filoham-pirenena hoy Arfidy Ramanandray be. Zay ngamba ilay tiany ny solombavam-bahoaka Rosy ho tenenina tamin'izy ny teny hoe misy manao otage an'le président de république. Iny mana tsinao hoe otage zany. Otage zany ne dia tsotra zany attention faut une fois ianao mikitika eny na vony fois ianao tsy manaraka ny zavatra teneninay dia mivoaka reto dossier reto lasa otage le filoham-pirenena noho ny fiarahana. Zay fiarahana zay tsy tsika ny mahafantatra an'izay. Nilaza moa i Andriandria Tongarivo tamin'ny fifamalinana nataony tamin'ny Irosy tao amin'ny tambazotra Tserasera fa ampy andihizan'ny Lalatiana Rakotondrazafy ity solombavam-bahoaka IRD ity fa tsy ampafiry ny efa nananganady tamin'ny ministry ny Serasera raha Irosy hoy izy.